Marina moa fa misy ireo fepetra izay apetraka mba ampirindra ny fidiran'ny olona sy ny fiara ao amin'ny kianja izay anaovana ny lamesa lehibe eny Soamandrakizay amin'ny alahady fahavalon'ny volana septambra ho avy izao. Tsy maintsy manaraka ireo lamina sy fepetra rehetra izay olona hiditra hamonjy io lamesa miaraka amin'ny Papa François io. Fanampanazavana avy hatrany. Eo Soamandrakizay zany misy entrée principale voalohany ny avy aty milalana Tsarasotra. Igny tena entrée principale ho an'olona manontolo. Zay tonga mandeha fiara na mandeha tongotra afaka miditra avy amin'ny Tsarasotra daholo le olona. Misy koa entrée faharoa uniquement zany le olona mandeha tongotra avy aty Tanandrano. Hitantsika aty le izy. Ho an'le olona zay mandeha fiara zany de miditra avy aty Tsarasotra izy de misy entrée unique io, sens unique. Igny raisin'le olona mandray le parking ato. Misy 8000 parking zany ho an'ny olona rehetra eto Madagasikara, zay olona mpanjifa manontolo. Ao anatin'io misy parking ho an'ny olona avy any province, zay à peu près 2000 place ho an'izay olona zany tonga eo à partir ny Zoma, Sabotsy, ny Lahady. Afaka mipetraka amin'ity partie ity zany olona io sy ty partie ity efa misy fisasana fadiovana isan-karazany efa prévu an'ireo olona reo. Akoatran'izay ny ambony parking nato ho an'le olona avy any mandeha Antananarivo zay tonga amin'ny fiara na avy Madagasikara misy place ty afaka horesin'zareo. Akoatran'io misy parking ny réservé ho an'ny suburbaine ny tenentsika hoe le buxi. Io zany miditra avy any le olona de manapetraka ny olona izy de miverina mivoaka amin'ny lalany any de miverina amin'ny Tsarasotra. Rehefa tafapetraka ny fiarakodia ho an'izay mandeha fiarakodia na le mandeha tongotra de misy accès maromaro reto, misy point de contrôle. De le olona rehefa miditra eo miaraka amin'ny lehibieny de misy ao amin'ny lehibieny natao hoe secteur, misy fisavana mihitsy eo. De à partir du toerana io zany le olona no guideny le olona ao toerana mandeha miorienté zareo amin'ny toerana zay tokony hipetrahany. Satria amin'ny lehibieny isan'ny olona zany sa misy code de couleur, de misoratra amin'ny code de couleur io ny secteur zay tokony hipetrahany. Raha ohatra ka maka exemple zany tsika ny olona avy amin'ny Fianaratsoa. Fianaratsoa zao C-ny azy, tout ce qui est C, C1, C2, C3, C4, C5. Fa azadino fa misy C hafa koa zay tsy fen'ny any province hipetrahany eo Antananarivo. Fa ny zavatra kosa misy rehefa ao anatin'io secteur C io zany izy hitantsika eto couleur mena io. Misy code de couleur napetraka. Kazana hoe saina ny Vatican zay hitantsika ato mavo, fotsy de ato ndray sainam-pirenena malagasy, fotsy, mena, maitso. De zay olona zany mipetraka anatin'io secteur reo ka micoloré le secteur de tokony izy ezaka na hitondra drapeau micorrespondre amin'le secteurny na ny tafy miloko amin'le secteurny mba azahoantsika couleur uniforme zany amin'le toerana le misy azy. Ny toerana zay prévu eto alohan'izao afaka mandray tsika hatramin'ny 1 million de personnes. Fa na de zany raha ohatra ka misy foaran'le isa de efa misy zone tampon créé anato. Ty réserve zany ty zone ty ohatra hoe tsy omin'ny olona ato misy zone napetraka afaka hipetrahan'le olona zay tsy safitra anatin'le secteur. Misy lalana maromaro misarasaraka ny secteur atsika de efa misy fanaovana zay hoe ohatra ka de nivoaka le olona efa misy toerana maromaro eto mipetraka reto zay hitanao amin'ny carte. Ny code couleur koa zany tiako azavaina raha ohatra ka ny olona tsy afaka mise repérer visuellement io secteur reo manontolo de misy piquet de balisage. De akoatran'ny piquet de balisage misy ruban correspondre amin'ny couleur ny secteur io. Raha ohatra ny any amin'ny secteur rouge zany tsika de ny ruban manodidina ny secteur de balisage rouge le ruban. Raha ohatra ka hoe tsy mirepérer ny toerana misy azy le olona. Raha ohatra ty amin'ny secteur blanc zany tsika de ruban blanc daholo io. Rehefa vita fitaom-pivavahana misy ny afaka ivoany avy aty amin'ny Tsarasotra resantsika teo ihany. De misy le ale piétonne mivoaka ty Tanandrano. Fa matoky angambany rehefa lasa ny olona ny eo amin'ny papamanontolo miaraka ny VIP afaka eritreretina ny ivan'olona avy aty Tanandrano. Rehefa lasa daholo reo manampahifanareo afaka mivoaka avy aty Menamina. Eo amin'le toerana fisakafoanana zay de misy toerana maromaro efa natokana ahafahan'ny olona zany mba mise rafraîchir hoe maka zavatra hoanina mandrapatonga ny fotoana ivavahana na après ny ivavahana. Ty zao misy toerana le ty fisakafoanana ety amin'ny côté nord aty. Nefa akoatran'ity elan'ny olona hoe hietsika lavitra be
aty ampidirana koa de efa maro koa ny toerana mpisakafanana mipetraka any